Ya, magnano mbola tsara antsika jiaby amin'ny andro folakandro aty. Ya, aminay aty boka mbola folakandro, amintsika agny fa harivariva à Madagascar agny. Live en direct iarahantsika amin'ny zokibe. Sabak khair, wassalam alaikum, mbola tsara, bonjour jiaby jiaby jiaby, salut. Misy raha maromaro koragnesiko eto fa alohan'ny koragnesako koa amin'ny place misy za zio mamilaza nareo hoe za hikoragna momba ny toe-draharaha politiky an-tanàna. En tant qu'antegna vahoaka, en tant qu'antegna peuple, en tant qu'antegna malagasy, tsy atao tsy volagna amin'ny raha tsy mety ataon'ireto mpitondra antsika reto amin'izao fotoagna zao karaha hoe fagnararaotana ny vahoaka madiniky, fagnambanimbaniagna ny vahoaka madiniky zegny. Ny raharaha politika amintsika Madagasikara matetika ambaranay teto indrindra fa za mivola mavandy fa tsisy olo vrai politicien à Madagascar. Mavandy. Masakero ny vola ary masakero magnaboaka diplôme maha politicien. Politique io tsy vitan'ny hoe ka za misy vola, za mikomandy. Politique tsy vitan'ny hoe ka za matanjaka, za le roi. Non. Politique tsy nandeha agnanaovagna velon-tegna wala tsy andeha agnanaovagna takalon'aigna faignana olombelogno fa politique natao hampandrosoagna firenena araiky. Politique natao mba hahatsapanao fa hoe maro ny raha tokony amboarigny ny raha tokony atao mangarahara, transparence miaraka amin'ny vahoaka. Contraire an'izay ny misy amintsika Madagascar eto. Ny misy à Madagascar, politikin'ny mpangaro-paosy, politikin'ny fitiavan-tegna, ary indrindra indrindra politiky amilomandro tegna miaraka amin'ny fianakavianareo. Mavandy. Masakia mamaly zay anareo mivolagna fa ah zay politicien, zay antoko, zay zegny hoe, zay opposition, mafana. Anareo jiaby ndray opposition ndray au pouvoir ndray io, mpagnano politiky mpangaro-paosy, mpagnano politiky mpangoron-karena. An, nanomboka 2002 za, ino raha nanjary? Ino raha nantreky tamin'ny vahoaka? Jaly, fahasahiranana, ranomaso latsaka, ndraiky vahoaka fa tsy mitomagny, ndraiky vahoaka fa mangigny. Hein? Nanomboka 2002 jusqu'à niany, amareko antetiny. Aza fandesanareo vahoaka. Aza fandesana vahoaka fa nareo tsisy politicien nianatra niboaka tamin'ny école politique. Fa nareo politique mpangaro-paosy, politique ny mpangoro-karena, politique ny mpivarotra tanindrazana ary indrindra indrindra politique mpagnondrana harem-pirenena. Io qui que ce soit na zovy na zovy na anao ancien politicien mivola fa ancien président na anao ancien gouvernement na anao ancien député Madagascar tsisy politicien misy assassin zegny no misy à Madagascar fa tsisy politicien ny mpangaro-paosy oui zava fo Mangala ohatra vitsivitsy atsika. Anareo koa vrai politicien. Na hoe anareo koa vrai azafady. Mitia tanindrazana. Magnino alafinareo harem-pirenena aondragnanareo? Magnino alafinareo tanindrazana tsy hitahita ny mboany vola? Andeha eo vahoaka. Andafosinareo tanàna misy ro razagna andreo milevigny io raha tsary nisy tagnabony tany na Somalie zegny na aia Djibouti zegny na aia aia. Reo ndray na nasikiny meme ta Ethiopie ne agnisan'ny tanàna mijaly e! Fa reo tsy mivarotra fahariam-pirenena, reo tsy mivarotra tanindrazana. Fa magnino anareo mivola fa nareo politicien mitia tanindrazana, alafonareo fanagnam-bahoaka, ravainareo fanagnam-bahoaka, ravainareo lovan'olombelogno. Olombelogno karaha anareo anie reo io e! Ary zegny mahavy zay mitsangana miaro zon'ny vahoaka. Zay tsisy basy, zay tsisy vola, fa zay kosa ny lalàgna hainay koa. Za hafa raha nandalo ta Fianarantsoa. Nialako tsiny aminareo honorable député aroe lahy regny. Vraiment hoe tsy vitanareo nisolelaka fa nareo ninono bakeo nareo nitrotroko. Hum? Normal anareo mandeha volagna karaha igny hoe mahavita arikegna hoe mangala fitondragna fahatelony Rajoelina. Azalahy, zo mahavita an'zegny. Zay peuple zegny nino. Andevo, zay peuple zegny nino. Fotony zay fa menacenareo samborigna aty, gadraigna aty, vonegna ary. Anareo mbola masaky hoe jamais 203. Parce que tsy mantriky aminareo le raha mandalo. Koa mantriky aminareo. Anareo olo député vahoaka nifidy anareo. Abôkô vahoaka nifidy anareo député miaraka amin'ity fanjakagna ty. Anareo tsy raha lanim-bahoaka fa anareo nangala-bato mba hiaraka amin'ny fitondragna ny tgv. Tsisy antoko politique naloto numéro un Madagascar teto nandritra ity i tgv orange mandarine mapara salopara gapara reto. Arema ndre nagnano raha vahoaka tsy nigadragadraigny tsy nivonegny. Tim ndray nagnaraha tsy nanjary fa vahoaka tsy natao karaha io. Azafady. Karaha zegny. Teo ny von- i MFM, teo firy antoko politika ataontsika hoe antoko politique nisy. Tsy nahavita raha vitanareo ty. Ke nianareo ndeha volagna fa hoe Aa magnano troisième mandat. Miala tsiny aminao Raholidina anao fa volaniko isan'andro. Jerinao foiky karaha vatagnanao. Azonao Raholidina? Jerinao foiky karaha vatagnanao. Anao koa tsy jery Raholidina. Anao foagna. Normal anao mivolagna hoe fa ha nagnano fitondragna ty. Normal. Halatra jiaby ataonareo io. Anao nemba agnatin'ny nangalatra e. Fagnodikodignam-bola ataonareo io. Io ady tany ataonareo gauche à droite io. Ambaranareo tsy hain'olo. Miala tsiny aminao Raholidina. Navian'ny maly jiaby tagnatin'ny ino Jesosy mamonjy io. Anao lohany io. Miala tsiny aminao Raholidina e. Keniana anao aa mendrika raha apetraka maha troisième mandat izy izy. Dadilahinao taova troisième mandat. Mivantagna aminao roa ry jiaby. Mivolagna hoe fa trois. Zay tsy mila. Vahoaka fa tsy mila. Anareo koa te hagnano izy maha troisième mandat. Aboaha gadra politique. Volagna apetrako aminao zegny Raholidina. Anao boka mivolagna hoe aza manakaiky indrindra an'i Rajoelina. Ambarà basy Raholidina, Rajoelina anao io. Ambarà Ravatomanga anao io. Aboaha ny gadra politika. Fa nareo tsisy raha ataonareo e. Magnagadra olo, manambotra olo, mamono olo. Tsara hainao Raholidina. Fitondranareo namono anabaviko tam prison. Baiko baka taminareo. Tgv sy ny forongony namono anabaviko tam prison Nini Donia. Nabaviko igny tsao tsy hainao ingahy. Zanadahiny mivolagna zegny eto ary zegny asaikako mitsanga am maha anadahiny za. Dossier jiaby namonoanareo izy jusque docteur namono nirahina namono izy anagnako ary efa notognoniko agnaraka teto docteur Dona. Magnino tsy sakinareo boaka dossier? Aboa dossier. Bois de rose jiaby tatra. Aboa dossier boka. Anareo koa madio. Fa tsy zay vahoaka andeha kadikadalainareo. Anao koa ty solelaka. Anao fa voalin'ny nono. Ndao koa mitsetry. Fa zay fa tsy mila. Ny ataonao fa tsy fa mampy raholidina. Donc aza kadalainareo vahoaka. Aza nde rebirebenareo ah nagnano Rajoelina nagnano ny tgv tsisy raha nataony tgv nangorokarena nandafy tanindrazana anao koa massacre olo dimy anao mivolagna fa ah za ta folo taogno magnano hoe za tô amin'ny andraikitry momba ny tany ambila avotsora tany sakatia aza idiranareo eky ambila avotsora nosy mitsio nosy ranja Io haiko anao fa lehilahy fa aminakahy anao lainglainga tsisy raha pare tsy milanja gisa hum politique générale volaniko zegny hum karaha zegny za mamaly anao zoky i zamabe rakrisy Ntsay Christian soit disant anao praiministra ho anao aminakahy anao tsy praiministra fa anao marionnette baikogna Ino raha misy? Ah, volam-panjakana madiodio nagnanaovagna bazary kely. Nino volam-panjakana madiodio nanaovagna bazary kely? Aboa zay baka. Détaillé aminay baka aty vola naboaka. Nagnino tsary nikoragnesigny tamin'ny assemblée? Firy loi de finance miboaka? Tsary nisy koragna bazary kely ny Diego. Abôkeo za magnapetraka fagnontaniagna aminao Tsia Christian. Anao koa lehilahy marigny valia question nakahy ty. Mba aia moa bazary ndraiky nandehananao maha Tsay Christian anao? Anao ndraiky nagnano bazary taia? Peut etre donc anao nagnano course am grand surface quand tu veux fa bazary zegny tsy hainao. Ndray vidiny raha bazary to tsy hainao. Hono fo regninao am vavan'olo. Fa aza mavandy zalahy. Aza vandesagna vahoaka. Anareo koa fa tsy manjary fa tsy manjary. Anareo koa fa pourri fa pourri. Fito taogno angala valo taogno anao premier ministre. Mba nino raha nefanao mba mbaraza à Madagascar en tant que anao premier ministre. Ndre pont pont aroy Mahavavy soit disant anao mivolagna fa anao zanaka ny mahavavy baka bitseka pont mahavavy tsy voamboatra anao anao premier ministre ke anao hisy vola andeha agnamboatra bazary kely ny aty go io azafady aminao aza mabe raha krisy kristy tsy hay Christian PM ô amboara tsara be fa impiry za mivola aminao amboara nifinao ndraiky lelanao misy plomb io io anao vao mikabaro ndre anao milefa journaliste Amin'ny assemblée? Za tsy ary nahita premier ministre nilefa journaliste. Nisy premier ministre mba ela koa teo. Paix à son âme. Désiré Rakotoarijaona. Hmm? Mba nanan-draha izy. Mba nisy vokany raha natao. Fa anao, Ntsay Christian. Ino? Anareo mihevitra hoe Padev nareo, Padev tsy ny fanjakagna. Aoka hazava. Padev tsy ny fanjakagna. Tsisy raha namboarin'ny fanjakagna anareo. 19 taogno anareo teo, plus fito taogno araiky ny le zalahy ry. Tsisy. Fa olo kazakadakadalenareo. Ry vahoaka malagasy. Io matetika ambarako anareo hoe mba tokafa saigny anareo fa kazakadalen'olo. Reo ny bado fa nareo kaza magneky badoendreo. Reo tsisy raha nefandreo. Raha kay ny ataondreo baban'ny nefan'olo magnamboatra copie tsy zanakandreo. Zegny raha haindreo. Fa hoe nagnamboatra, nino raha namboarinareo nino? Ndre RNC tsy sakinareo namaly l'ambassadrice ny Union Européen Madame Delard nandeha eo vola, na ino tsy valianao koa igny, valia baka, nandeha eo vola. Normalement Ntsay Christian en tant que anao premier ministre za kazakadalenao fa za miasa amin'ny BTP en Europe. Anao koa fa magnamboatra lalagna zegny agnatin'ny volan'ny agnamboaragna lalagna agnatin'io pont. Magnamboatra pont tsendriky zay vao magnano terrassement, zay vao magnano fondation ny lalagna, zay vao magnano goudron premier couche, deuxième couche. Ndray zegny tsy hainao ke karakory moa ataonao tsy hikapokapoka. Baikoina baka anao. Anao ne olo baikoina. Io donaka io, vangoen'ny donakation ary premier ministre. Ndray tanànanao tsy voamboatra anao, ino raha mba natsangagnanao? Izy io zao baraka. Fa hela zahay nivolagna. Mbo avy baraka aminareo io raha ataonareo secret-ny. Izy miboaka io baka. Taogno taogno nisy an'i secret-ny Ntsay Christian. Rango vazaha, mbola izy mbola DCAN ny agnarany. Ratsiraka navy nagnano izy segraine. Tsy ary nisy sambo nandreky na hoe tsy haiko karakory tagnatin'io bassin io. Incroyable, incroyable. Samboko nahita tamin'ny fiainana anakahy. Dans quelques années zaho 60 ans. Sambako nahita agnaty bassin ke sambo gadreky ary. Incroyable. Raha tsy hainareo, aza kapokapohina. Alohany anao mampidriky sambo agnatin'ny bassin, anao mampidriky rano atsendriky. Misy limite rano midriky agnatin'ny bassin, aflotte sambo izy miditry. Miditry sambo, Zay reo vao mamehy sambo iny de gauche à droite de derrière et devant de latéral zay rano vao miboaka zay izy vao mipetraka agnabony safodazin'azy fa nareo nino normal anao tsy magnadoso zandrinao ao rahalahinao amy secret-nao parce que iarahanareo mihinagna pesos baraka amizay niboaka. Masera mamalia boka anao Ntsay Christian. Atsika samy zanaka Diego zama. Za masaky magnano pariage aminao koa tantaran'i Diego anao tsenika vozoro. Koa mbola histoire an'i Madagascar Ntsay Christian anao tsenika vozoro. Du sud au nord. Ndre tany hitako a Madagascar tsenika hitanao. Fa tsy niano anao andeha agnambanja oh bazary kely volam-panjakagna madiodio. Volam-panjakagna madiodio tsy mety nefa ao. Zo koa maire anay teo nagnano zo fa vita rango ela. Finition koa tavela amizao. Anareo zay ndeha hagnano copie tsy ny zanaka anareo. Dikan'izay jaloko misongo antany. Hagnano copie tsy zanaka. Miala tsigny an. Aboaka eo ato avy baka ato koa araiky tainkabija igny Naina. Ampodiana vola 55 milliards nalainao tamin'ny Cnaps Naina e. Tainkabija anao koa lehilahy. Anareo jiaby anie lainglaigny. Mangalatra normal anareo te hagnano troisième mandat parce que nareo mangalatra. Naina raha tsy tohina. Ampodiana vola ny Cnaps nalainao 55 milliards. Ampodiana vola nalaina mam vadin'ny Mamy Ravatomanga 25 milliards. Mamy Ravatomanga karaha misy vola. Naino tsy ampody ny vola ny Cnaps? Aboazay vahoaka, baribary aminay vahoaka hoe fa nampody vola ny Cnaps. 25 milliards ndraiky 55 milliards. Voatsoa nareo ô, ty ary anareo tsisy raha nataonareo. Continuité de l'Etat zegny tsy hainareo ary tsy nataonareo. Donc aza atao forcé. Zay efa tsy mila fitondranareo tgv. Vola zeky nareo minono. Fa nafotraka biberon mbola mipody minono, misy ajery anareo fa be foagna anareo zalahy. Be foagna anareo. Cerveau zegny tsisy aminareo. Za fa impiry mivolagna aminareo, lohan'ny makamba zay raha misy aminareo. Tsisy raha. Araiky zay. Faharoe, resaka sambo. Isaorako rahalahy Betoto. Miala tsiny zandry rahalahy nanonona agnaranao parce que zany za le vonoigny. Afa nagnazava à peu près karaha anao igny ne za e. Fa reo magnano olo dodotry, reo magnano olo tsisy jery nefa reo foagna tavoahangy lastar tsy feno tsara. Ino raha misy? Zay ka aza-badoegna. Zay atseniky nandeha école UNM, zay efa nahay ranomasy, zay efa nahay sambo, zay efa nahay vedette. Nagnino tsy masaky mivolagna ministre ny transport maritime, magnino tsy masaky mivolagna DG ny APMF, magnino tsy masaky mivolagna Abdallah Rosalie tômpin'ny sambo. Fa zay ka zare nareo jery ô. Nagnavotra Mauricien nangala zegny hoe nino résultat nambaran'ireo Mauricien regny tsisy za fa nagnambaranareo vahoaka malagasy affaire maloto tagnatin'ny sambo igny nisy raha Ravatomanga maloto tagnatin'ny sambo igny fa tsy hoe ka ah sambo dobo oh zegny hoe vous prend les gens comme des cons ou quoi c'est vous qui est con mais c'est pas les gens je suis désolé. Raha raiky le plus facile anao afaka magnano signal na amin'ny avion na amin'ny sambo koa au large à part ny raha jiaby notognoniny zokilahy Betoto io agnatin'ny sambo io misy fitaratra le premier chose et facile ampiasaigna anao koa nisy problème agnivon-dranomasina amin'ny sambo fitaratra alefa tarafana misy masoandro na tarafo amin'ny lapotorsa amin'ny fitaratra igny magnamia inf- magnamia reflet ahaizan'olo ndre avy eo agnabo mahita reflet amin'ny fitaratra igny ahaizana hoe fa tisa raha zay tsisy tsisy anareo mivola fa sambo Madagasikara tsy sambo ara-dalàna sambon'ny business jiaby Za mpatsiaro tantara. Miala tsiny, miala fondro, miala satroka za nonona agnaran'olo be eto. Mbola maromaro mpiasan'ny GTZ Nosy Be mbola velogno. GTZ Nosy Be, allemand. Tamin'ny fotoagn'andrana Reo managna vedette maro mandeha an-tany be mampianatra olo mamintana, magnamia olo fitaovagna, mampianatra olo magnano karakory laoko sira karakory meky saligny, reo magnamia fitaovagna. Sambondreo hely vedette fa misy BLU misy VHF, sambony GTZ hely oe. Za ty ndongo tania directeur ny GTZ Nosy Be mbo velogno ry monsieur Mbiky. Za mpikahiny Mbiky mpagnano verification test à chaque fois vedette ny GTZ baka Antanibe ndrefa na baka faritry Nosy Faly Ankazomboro igny mandeha mampagnano formation mi verifier BLU ndreo ndraiky VHF ndreo. Za matetiky mikaiky ro Taninarivo baka am VHF. Mi-capter baka Ambarivo be Taninarivo. Nandeha ia raha zegny. Anareo zao ndeha vola aminakahy fa am sambo AW ka VHF tsisy, BLU tsisy, tsisy sambo manodidididiny teo mba nazondreo amin'ny appel. Aza badoegna zay zalahy. Aza badoegna zay. Affaire malotonareo tagnatin'ny sambo igny. Masaky mivolagna anao Abdala Rosalie. Anao tompon'ny sambo. Zanakan'olona ataonareo ia. Ary eto za mivantagna aminareo la famille ray aman-dreny atsika jiaby gasy araiky fo. Miaraka mitsangana tsika mirahavavintsika anadahintsika zokintsika zandrintsika agnatin'ny sambo regny fa natao takalonay nareo olo regny fa tsisy ata sambo very fôtony misy affaire maloton'i Ravatomanga tagnatin'ny sambo igny fialan'ny sambo igny ta Majunga teo anie rotorotoegna nadosina laky même pas 24 heures ke sambo tsy hita sambo koa io madio misy GPS Mais iny tsy hita amin'ny GPS izy hoe aia. Aza kadalegna olo e. Anao minisitry ny tourisme, ah, minisitry ny maritime. Raha koa tsy hainao mi-demissionner fa ela za nagnambaranao DG ny APMF. Anao mialà eo fa anao tsy mahay resaka an-dranomasina ingahy. Valia. Mamalia, za zoky be ne vogno nikoragna aminareo face à face na table ronde e, ndre dejà fitondragna ty tsy masaky magnano table ronde hum, nandeha i appareil volagniko zegny ndre vedette ny GTZ mbola madiniky mbola hitany appareil io isaka province morontsiraka jiaby misy bureau ny APMF misy appareil io nandeha ia appareil io. Masaka ianareo mivolagna. Za teto matetiky mivolagna. Mba ambarà za koa ny ministre ny transport maritime. Mba ambarà za koa ny APMF anareo mivolagna fa hoe anareo nianatra momba ny lalàgna an-dranomasina. Mba firy za tsy contre manafy miasa fa ampiasa amin'ny ara-dalàgna reo. Firy manafy managna fascicule international, manafy managna fascicule national. Koa tsy magname anareo pesos be million milliard tsy embarqué. Nino antony aza avy aminay. Hein? Misombre olo reo. Nefa nanao mandeha mizaha agnatin'ny sambo sasany misy olo tsisy fascicule. Tsisy passeport, miasa parce que zanaka ny olo agnabo, piston matanjaka agnabo ao. Aza kadalegna zay. Nivolagna za teto mikasika io lakoky io. Tanky anareo tsy voly, maregny fa hoe nisy olo natin'ny lakoky Ambario be, anareo tsy voly. Azovy ampitondra lakoky reo anareo APMF volaniko. Mba managna fascicule amindreo zandry reo. Mba haindreo tsenky ino règlement ny lakoky andesindreo an? Manontany anareo baka za. Mba haindreo règlement ny lakoky an? Aia ma ry Jocelyne ndraiky mibosy mandeha lakoky ary mahay mitondra lakoky. Ndray mitondra tôbily tsy hainao kely mitondra lakoky hainao. Donc aza ataonareo fitondragna ty takalon'aigna vahoaka. Basy ny nataonareo zay zalahy. Vonenareo vahoaka antety, vonenareo vahoaka andrano, vonenareo vahoaka anlera. Anareo olo manjary. Nareo tsy olo manjary. Ke hoe ah normal 102 100 magnano troisième mandat Rajoelina. Ampanaova troisième mandat dadilahy. Bon, mikoragna atsika tamin'ny herignandro igny za nagnaboaka tany maromaro tamin'ny faritry Espagne. Resaka plage. Tanky tsy volezanareo io plage propriété ny Ambario be io ary tsy asianareo fotony. Za zoky be tsy tsy hitsahatra mivolagna ary tsy kajy mivolagna ary anareo tsy maintsy apobongino ko resaka plage ny Ambario be ataonareo propriété privée io. Ino raha misy? Za niany mi déplace exprès nandeha am plage araiky koa. Plage nandehanako ty malaza eran-tany. Raha roe mampalaza plage ty. Tsisy raha mampalaza plage ty na hoe amty région ty le akagny hoe Vendée dans le 85 département ny Vendée. Anao koa manogno ny Vendée zegny direct agnaty lohan'olo mahay tantara, agnatin'ny jerin'olo mahay tantara ny atao hoe Vendée Globe. Sao tsy hainareo fitondragna koa ino ma ny Vendée Globe? Vendée Globe zegny eto Antamisy za ty ny atao hoe Sable d'Olonne. Sable d'Olonne ty malaza eran-tany amy resaka départ arrivée ny tour du monde en voile. Les seuls dans le monde Sable d'Olonne. Plage eto aboakako nareo bakeo sary. Eto tsisy plage magnefa zegny eto. Eto tsisy raha magnefa. Ndre eto misy navette électrique, un vrai navette électrique gratuit. Anao miondra agnatiny, magnano tour des villes, magnano tour des plages. Io tsisy vola ifeno. Plage gratuit. Atsika boko magnano tour plage. Tapatapany ampizako anareo. Boko mpizako anareo un vrai navette électrique fa tsy bus bobo majinao igny Rajoelina tsy haiko oh d'un coup bus électrique, d'un coup bus électronique, hein, d'un coup zegny hoe mais arrête, il faut arrêter. Mivoleza anareo mahavandy. Mivoleza anareo mahavandy. Sable d'Olonne tsy tanàna be. Helihely ny Nosy Be. Kanefany managna ny lazany. Karaha Ambaribe managna ny lazany fa potehina roa. Anareo tsisy olo manjary amin'ny fitondragna io. Même reo mpitondra OMC aminay Ambaribe io. Anareo farany namono tanànanay ary mbola mamono tanànanay. Sable d'Olonne mampalaza izy volaniko aminareo raha roe plage incroyable. Faharoe eto misy université de maritime, université maritime eto à Sable d'Olonne dans le département Vendée 85. Vendée Globe ny tegna ahaizan'olo izy parce que le Voilier magnano tour du monde. Nde reo voilier io misy mandalo marine antsika Madagascar agny. Mandalo marine antsika agny La Réunion agny. Tour du monde en voile. Nagnino antsika magnano raha karaha io? Zegny anareo mivola hoe mitia tanindrazana, zegny anareo mivola hoe fandrosoana, zegny anareo mivola hoe mamirapiratra. Ambaranareo tsy azonay dossier-ny ary. Andilagna ary, avaratra ary, tsy haiko royal nino izy igny. Za nagnambara olo tsy akarainareo dossier place io. Pourquoi izy mandeha magnano propriété privée? Quelle raison? Aboakako eto dossier malotonareo. Tsy haiko royal nino. Hafa royal beach. Io tsy royal beach, misy royal araiky zay baka ao. Maloto. Ke eto Aboakako antsika vahoaka malagasy. Tsy plage eky iritsika andehanantsika ivelany. Atsika nanana namendragnahary antsika. Ampizahako anareo mitety moramora antsika karaha nataoko zany nitety tany Espagne, Saint Sebastien, za nandeha sisiny koa nahazo adinoko agnaran'ny tanàna araiky igny. Vraiment anao malahelo hoe raha misy aminay zalah hamonoagna zay e, tanànanay ndeha lafo, zegny anareo mivolagna hoe fa miasa fitondragna anareo, miasa miasa amy fitombenagna oui fa tsy miasa mijery, aleo ara arahantsika ny sary video ataoko mivantagna baketo à sable de d'Olonne.